Eo amin'ny tontolo ny fanaovana gazety kosa indray dia tambazotra iray ivondronan'ireo mpanao gazety eo amin'ny sehatry ny trangam-piarahamonina ny RFDIM. Inona ny antony nananganana izay fikambanana izay? Ndao jerentsika ao anatin'ity fanadidiana ity ary ny valiny sy mahakasika indrindra izay fikambanana RFDIM izay. Ny RFDIM dia tambazotra ivondronan'ireo mpanao gazety mpikirakira ny trangam-piarahamonina. Tsapa fa ny trangam-piarahamonina izany hoe ireo vaovao mikasika ny resaka lozam-pifamovozana, fatiolona, fitsarana sy ny hafa koa dia azo avadika ho fampandrosoana. Tsy mionona fotsiny amin'ny fitaterana ireny tranga samihafa ireny izy ireo fa manome dikany araka ny teny fanevan'izy ireo hoe behind the reality makes sense. Ny trangam-piarahamonina dia varavarankely misokatra ihany koa amin'ny fanaovana fanadihadiana na ny investigation. Investigation dia azo ampiasaina tsara amin'ny fampandrosoana, ilazana ny zavatra tsy mety, ilazana ny zavatra mihoatra na tsy ampy eo anivona société anankiray. Dia fatsapana an'izay rehetra izay dia mivondrona ireo tsika hoe mpanao gazety tanora sany io tontolo anankiray io ary namorona nyity tambazotra ity. Raha ny eto Madagasikara dia mbola manano sarotra ny fanatanterahana izany fanadihadiana na investigation izany. Na voalohany aloha dia ny gazety mihitsy mbola tsy mahazaka an'ilay izy loatra ilay structure na gazety, dia vokan'izay lasa misafosafo fotsiny ilay mpanao gazety. Any ivelany raha ohatra hoe tena anao an'izany investigation izany, misy budget manokana anaovana an'izany ary misy structure iray antsoina hoe desk investigation. Samihafa mihitsy io amin'ny journalisme conventionnel izay ataontsika isan'andro, ireny manendrika ponctuel etsero sy ny zava-misy mitranganao, fa ny investigation fitohizana iny journalisme conventionnel iny, izay fitohizan-javatra izay nefa mila fotoana lavabe voalohany, izay tsy mety amin'ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety to amintsika, satria iny antsika androanyny rapitroany loha atreto dia tena misy, fa ny adiadiana mila moyen. Mbola zakany eto amintsika ihany koa ny fitadiavana an'izay moyen izay hoe io ary ny andany ianao manao investigation moa amin'ny boîte aux lettres. Dia lasa ohatra ny hoe tsika ny tsy mahintsika mpanao gazety gazy, satria ny gazety ivy any ivelany indray ny tonga tia manao an'ilay fadiadiana tokony ataontsika eto an-toerana. Nisy ny fandarana sasike mpisatoanan'ny USAID amin'ny alalan'ny ONG Conservation Internationale izay nahafahany ity tambazotra n'ireo mpanao gazety ity mikirakira ny trangam-piarahamonina anatanteraka fanadihadiana manokana raha tsy ilaza afa-tsy ny fitrandrahana andramena any Masoala ohatra. Mba hampahomby ny asa izay ataon'ny RFDIM dia ilaina ny fanohanana avy amin'ny mpiara-miombonantoka samihafa, na ara-pitaovana izany, na ara-kevitra, na ihany koa ara-hetimanana. Ny RFDIM moa dia anisan'ireo nandray anjara mavitrika tamin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fahalalan'ny asa fanaova gazety izay notanterahana teny amin'ny lapan'ny tanàna Analakely ny sabotsy lasa teo.